Karakory aby? Fa hono hoa, Madame Roelia. Roelia fonga. Tobias. Ok, tsy magnino zany. Salama daholo e, akory aby? Ah, misy vahiny tsy zoviagna amintsika zany fa zanaky Tamatavy, jeune leader izy io, de iresaka momba ny fitantanam-bolam-panjakana zay na loi de finance iny ihany, de ampahafantarintsika hoe iza moa izy. Alefasintsika présentation, madame. Merci Tobias nanome fizakana. Roelia agnarako. Magnano akory anareo jiaby zay mijery ny fandaharana ny Tobias ty? Araka ny teneniny takeo hoe tanora avy Tamatavy za, mitarika fikambanana antsoina hoe Woman Break de Silence, fa ankoatran'izay de présidente ny conseil communal de la jeunesse ny Toamasina 1, zany hoe commune urbaine de Toamasina. Ya, mialohan'izany moa zany, alohan'ny hidirantsika amina fanontaniana maromaro zay apetraka aminanjy momba an'izay aba sy hetra zay, de tsara mampafantatra fa I Participate plateforme anankiray ahafahany jeune miantsehatra amin'ny sehatra maro momba ny citoyenneté sy ny politika. Raha aneho hevitra anao de misy lien io apetraka ambony io, de afaka hidiranao ny plateforme. Mahakasika an'izay fanontaniana zay, to de hiditra avy hatrany antsika amin'ny fanontaniana voalohany mahakasika an'izay loi de finance zay. Aiza no alain'ny volanao, ny aba, ny hetra sy ny sisa? Ya, mikasika hoe andeha akaiza le vola, hoe atao ino, magnino izy io zany zay impôt zany, hoe ho an'izay olona mandoa impôt sy raha jiabijiaby, de normalement zany izy io mandeha amin'ny État raha tokony ho izy, tokony zay ny lalana tokony andehanana. De io izy mandeha amin'ny État io amin'izay zany mandeha amin'ny activité économique ny État, zany hoe ny service public zay omen'ny État, ohatra mandeha amin'ny fampianarana, mandeha amin'ny ohatra hoe anao marary, mandeha amina fanamboarana lalana, mandeha amina construction na infrastructure, mandeha amin'ireny. De misy koa paiement ho an'le mpiasam-panjakana regny, zay IRSA na zay raha alohanao jiabijiaby zany mandeha amin'ny raha activité zay ataony État. Fa raha tsy loha kely l'État ao, tsisy mandeha agnaty paosinao mihitsy. Tsisy mandeha agnaty paosinao izy fa tia tegna zare, tsy zay? Tsy hoe tia tegna, fa zare koa nefa ne tsy mikara, tsisy tsy mikarama e. Zare tsy maintsy avy satria zay ma service public ananjy, izany hoe le asa ataonao mpandraharaha, asa ataonao mikarama isan'andro, le alaigna le IRSA igny zany, iny no ahafahan'ny État magnodina sy mampandroso firenena raika sy mampandeha raharaham-panjakana. Merci Roelia. Raha zany araka izy, de ino aby zany loharanom-bolan'ny fanjakana? Ya, amin'ny ankapobeny manana karazana azo sokajiana hoe telo akeo ny loharanom-bolam-panjakana. Misy ressource interne, zany hoe misy impôt direct, mety ahitantsika koa hoe IRSA, misy impôt amina revenu, de avy akeo misy impôt indirect ndraikany, de agnatin'ny impôt direct io mety ahitantsika TVA, droit na douane sy raha marobe regny. De akeo misy taxe, mety misy taxe marobe, carburant sy télécom sy resaka communication regny. De après misy revenu externe ndraikany, io ndraikany aide internationale regny, mety hoe possible io don de mety hoe emprunt koa nefany izy avy, ohatra hoe avy amin'ny Banque mondiale, avy amin'ny FMI sy zay mpamatsy vola maro isan-karazany. De possible koa mety misy autre ressource ankoatran'iregny, revenu en entreprise publique, mety hoe nisy ohatra hoe ina ma le raha ataontsika hoe misy olona zao magnano charbon na magnano raha, de misy raha payena amin'ny raha regny, de possible regny zany mety revenu anjare propre. De possible koa atsika ohatra hoe mandoa, magnano certificat de résidence, revenu propre anjareo zao regny. De misy koa redevance le niteneniko takeny azafady, misy redevance minier, misy an'le ressource naturelle na zay raha ataontsika hoe charbon sy raha karahan'zay. Zay izy raha amin'ny ankapobeny, raha ataontsika hoe tsotsotrament. Fa hono hoa Roelia, i raha amin'ny hevitra anao, iza zany manapa-kevitra ny laharam-pahamehan'ny ty firenenantsika ty? Gouvernement zany manapa-kevitra ny gouvernement zany normalement tokony manana politikam-panjakana izy. De agnatin'ny politikam-panjakana igny amizay zany mijerena hoe aiza ny priorité ny État. De raha vao vita igny de alefa ministère, ny ministère ny économie zany tegna mijouer rôle central an'igny. De après amizay zay vao voté ny député. Ny député zany no mivote ny loi de finance antsika. Atao zany hoe misy zany karaha hoe amin'ny tokantrano regny zany e. Possible zany agnatina tokantrano raika le ray aman-dreny no mandrafitra hoe ireto projet antsika amin'ny tokantrano ty. De karahan'izany koa zany amin'ny fanjakana. Ny gouvernement, zany hoe ny ministre, no mametraka an'igny hoe reto ny raha tiatianay hatao, reto ny politikanay. Fa ny fanjakana, zany hoe ny président, mametraka hoe reto ny politikam-panjakana miaraka amin'ny premier ministre sy ny gouvernement zay hoentiny. De après amin'izay zany mandalo validation ho an'ny député, zany hoe ny député zany no mivalide en tant que izy ny élu antsika, de zare zany no mivalide hoe ok sy tsy ok raha raika. Fa le député-ntsika zao koa nefa manomboka tsy solom-bavam-bahoaka fa efa taditady solon-tavam-bahoaka e. Iny moa zany zay mihitsy le antony hoe mahatonga le participe ty zao. Mety misy sasany zao olona amity ya ay participate, mety misy sasany zao tsy mahafantatra hoe député ane mivote ny lalàna io. Le raha zay ataontsika aty zegny, de ny député no mivote anazy hoe ity loi de finance zay proposé ny gouvernement, de ny député no maraha. De zany mahatonga hoe safidio tsara ny olona de atao solom-bavam-bahoaka antsika. Marina zany, satria izay koa le tsara tsindrina, fa ny vahoaka matetika de mahatsapa hoe izy mihitsy no laharam-pahamehana mametraka an'ireo député sy ny tariny. Marina, ny vahoaka mametraka ny député a, fa ny vahoaka kosa tsy afaka tonga de hoe zay, tsy maintsy misy hiérarchie zany agnatin'ny zavatra. De zay mihitsy ny nametrahana an'ireny député regny, zareo no misafidy ny loi de, zany hoe miexaminer zany zareo. Zany mahatonga matetika hitantsika amin'ny réseaux sociaux sy amin'ny raha jiabijiaby regny hoe lany tsisy fanitsiana ny loi de finance. Zay zany le raha ataon'jareo, zareo no mandany an'iregny hoe ok, mety aminay ty, mifandraika am'izay besoin ilainy toerana zay misy anay. Tsara fantatra ny vahoaka zay, fa vahoaka misy tsy mahafantatra an'izay, de izy tonga de tsaratsara ivelany matetika, fa tsara fantatra zay. Merci. De hono moa rô Elia, amin'ny fotoagna karakory ary amin'ny andro karakory zany mifidianan'jareo zay loi de finance zay? Ya, izy io a mandeha deux sessions par an ny fivotenan'ny loi de finance io. Izy a deux sessions voalohany, session misy session ordinaire zany hoe fa tsy maintsy iny, fa misy koa moa session extraordinaire ataon'ny Assemblée nationale. Fa i session ordinaire io a matetika any amin'ny mois de mai, juillet akagny voalohany, de avy akeo a mandeha mois de octobre, novembre akagny. De ny fivotena ananjy a tsy hoe amin'ny année 2026 ty de amin'igny, fa ny année 2027 io zany normalement tokony tamy mai, amy mai, juillet akeo, de amin'ny octobre, décembre akeo eo zany fivotena ananjy. Ah, tsara fantatra. Na za zao tsy mahafantatra an'izany, fa niany vao nahafantatra. Merci rô Elia. Tsisy fisaorana. De misy an'ity zavatra ty koa zany tsapa hoe fa magnino misy sehatra hafa mahazo famatsim-bola bebe kokoa noho le sehatra hafa? Ya, exemple zao karaha anay zao, zay zao mpitarika tanora MJS zao, anisan'ny ministère de la Jeunesse et du Sport, tegna anisany hoe kely ny ninanjy raha ampahany amin'ny hafa. De io zany arakaraka priorité an'le, karaha le niteneniko takeo, ny gouvernement mametraka priorité an'le izy, de igny zany no andrefetan-jareo ananjy hoe raha ity ny politika mpanjakana raika, de igny aminjay avy akeo no andrafetana an'le budget. De zay, ny fanjakana zany no mametraka an'io. De eo koa karaha agnatina tokantrano e, possible koa zany ohatra hoe anao zany misy telo mianadana re ohatra e, de arakaraka an'le besoin koa, satria mety misy contrainte budgétaire tian'ny fanjakana ne, possible tonga de atao mitovy vola andraisana ananjy, de nefany tsy mitovy besoin ny Dobia sy besoin ny Roelia ohatra. Arakaraka an'izany, de possible hoe sécurité mety mila financena bebe kokoa, satria igny no andro sy ijerena ny paix-ny olona tsiraiky, paix-ny firenena raika. De arakaraka an'izay zany io, zay politikam-panjakana zay zany no mametraka an'io. De eo koa nefa mety ho sarotry samy atao mitovy, na hoe sarotra be koa ny atao mitovy, satria samy amin'ny besoin ny tsiraikaraika, ny ministère sy ny raha jiabijiaby. De zay contrainte budgétaire zay zany no anisany koa, satria tsy maintsy magnano balance zany zareo hoe aiza ho aiza kokoa no hita sy stratégique kokoa am'le raha. Fa nefa samy mila vola. Nefa samy mila vola, bien évidemment. Samy besoin d'argent. Ok. De tokony misy fiantraika amintsika sy anao ve zany? Ya, misy fiantraikany. Exemple, za zao karama misy IRSA miala aminahy. IRSA miala aminahy igny alefa amin'ny fanjakana, karaha le tenenina takeo igny, mandeha amin'ny fanjakana le izy. De igny amin'izay nefa ny tokony hagnino, za zao ohatra hivoaka aketsy, avy akeo hivoaka ake za, simba lalana eo, za mitondra moto, misy impact aminahy igny alongany, nefa za efa mandoa IRSA. Marary amin'izay za marary igny amin'izay. Mandeha amin'ny hôpitaly be ohatra, magnefa fanafody za, nefa za efa mba mandoa IRSA ihany. Mandeha ohatra koa za mampianatra zanaka ohatra e, de na za mianatra fo. Normalement zegny raha milamina tsara raha jiaby jiaby, tokony mba tsy mandoa droit za ohatra. Zay, misy fiantraikany aminao zany io fa tsy hoe tsisy kapoaka bary raika miditra aminà. Resaka ohatra hoe loi de finance zany. Tsara ho fantatra. Fanontaniana raika farany satria tsy tazognanao ela za, de tsara ho fantako, de tsara ho fantanao koa resaka Cour des comptes zany. Ino zany ny andraikitrany am'zany rehetrarehetra jiaby am'izay raha nytenentsika loi de finance jiaby? Cour des comptes io zany institution indépendant, zany hoe indépendant izy zany amin'ny raha ataony jiaby jiaby. De izy io magnano contrôle ny utilisation ny argent public, zany hoe volan'ny sarambem-bahoaka. De ny ataony mivérifier an'le dépense hoe légal ve sa efficace ve fampiasana ananjy a. De misignaler irrégularité izy a, raha ohatra ka possible koa hoe mety misy gaspillage natao, de manome rapport public zay hitantsika izy zay. Tsy tadidiko, il y a 2 semaines sa firy raha izy zay nametraka an'izay rapport-ny zay vao tsy ela, fa izy tsy midécider an'le budget fa magnano contrôle amin'ny maha Cour des comptes ananjy zay. Contrôle après coup. Tsara ny fagnazavan'ny Madame Roelia, mbola ataoko madama foana. Avy. Mankasitraka anao ny vahiny tato amin'ny Ndao Hikôzy. De ho anao magnaraka, aza adino miabonné amin'ny page Ndao Hikôzy. De raha managna hevitra anao mahakasika an'izay loi de finance zay, de alatsao amin'ny description ao amin'ny commentaire koa ny hevitra anao. Merci. Bye bye. Bye Roelia. bye. Ndao Hikôzy.